antsika havana aman-tsakaiza rehetra any Madagasikara ny tenanay, mpianatra ato amin'ny Université ny UDA, Chine. Singaninay manokana ianao Andriamatoa Filoha, ianareo Solombavambahoaka, ary maniry koa izahay raha maniry ny hahatafitany fifidianana ny Ben'ny tanàna atsy ho atsy. Ny anton'izao resaka izao dia vao avy nivory tamin'ny Président-n'ny Université anay izahay amin'izao fotoana izao, niresadresaka taminy mikasika ny situation-nay aty amin'izao fotoana izao. Araka ny resaka nifanaovanay tamin'ny tompon'andraikitry ny Université-nay teo dia nanome deadline zareo fin mois de juin ny farany ahafahan-dreo miandry ny saram-pianarana izay tsy voaloan'ny fanjakana malagasy mandritra ny roa taona izay. Ka noho izany, mangataka aminareo re izahay, mba jereonareo akaiky mikasika anay aty Chine. Efa niaritra ny mangidy izahay mandritra ny roa taona izay fa amin'izao mangataka aminareo izahay. Efa nanao efa nanao efa nanao ny possibilité-ny ny mas ny masoivoho fa tsy manaiky ry zareo fa mila vola. Ho fagnampiako ze resaky ze namako teo aby zay koa, androany koa zahay mbo magnamafy le resaky le namanay nihaona tamin'ny CSG taty Chine tany nanitrany igny fa zahay aty amizao mizara roa tsy mitovy sasy ny situation-nay misy mpianatry mianatra ao amin'ny université-n'i Dida amizao mandray ny vatsim-pianarana shinoa. Ny sasany anefa mitovy amin'ny taloha iny avao, mijaly tsy mandray n'inon'ino. Ka hoe amin'izao zany hoe ataoko mba fa maivana le nombre, hoe taloha problème nombre avao marobe, amin'izao fa misasaky zahay. Faharoa magnaraka an'izay, mangataky solontena avy amin'ny gouvernemanta zahay mba hilatsaka aty hijery ifotony mikasika an'izay. Todiko aminao Andriamatoa Filoha, solotenan'ny Master izay hahavita fianarana amin'ny fin mai. Amin'ny maha Boursier d'Etat Malagasy mi-jouir ny statut ny Boursier d'Etat Malagasy dia redevable amin'ny fanjakana ary nohamafisin'ny Andriamatoa SG tao Nanisana raha nihaona taminay. Dikan'izay, manana trosa izahay amin'ny fanjakana. Tsy manaiky intsony ny sinoa zahay, vitanay antsaka sy andava ny fianaranay nefa ny diplomanay bloquevan'ny sinoa raha tsy voaloa ny trosany, koa mangataka an'Andriamatoa Filoha hijery an'izany manokana. Misaotra tompoko. Eto am-pamaranana dia mitodika aminao izahay Andriamatoa Filoha, tsy manana ray aman-dreny itodihana izahay raha tsy aminao, ka dia manantena izahay fa manantena ary manantena ary manantena hatrany ny hery vaovao avy any aminao.